Bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Izy ny logité miaraka amin'ny ice pop drinks. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanimena. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie, miaraka amin'ny logité. Tena manadio be mihitsy. Manarany logité miaraka amin'ny extra propre. Tompiny fahadiovagna. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Efa misy eny ampivarotra ny vovo-dronoina amin'ny sachet. Top Lee, tena top. Pourquoi choisir un quand on peut en avoir deux? Ouais! Appréciez le JT avec Twin, la gaufrette nouvelle génération. Falmerabatsika tompoko lasy tompoko avy amin'ny telakamisy faharoa ny volana novembre taona 17 sy rivity ny fotoanany logité asaina anaraka azy hatramin'ny farany ireto ny lohatem-baovao antsika hoany androany ny lohatem-baovao azy iresaka mahakasika ny peste isika izay namarany ministra androany fa efa ifarampariny ady amin'ny peste na izany aza dia mila ny fiaramentany rehetra izy tapaka nandritry ny fivoriam-beny UNESCO ihany koa tantarany Paris ny ampiasantsika ny tetikasa antsoina hoe développement de capacité pour l'éducation eto Madagascar ary eo amin'ny sehatry ny tsy fandriam-pahalemana dia voatifitry ny polisy ny roa tamin'ireo jiolahy tompon'antoka tamin'ny fanafiana tokantrano voasambotra ihany koa iandony aina pisoloky eo amin'ny vola niakatra ny viditsolika atao amin'ny tsena anatiny nanomboka omaly alina ary notosaina androany ny famindram-pahefana teo amin'ny filohana temerandolona rotonta avy any ivelany kosa dia rasa fampirona tranga tany États-Unis no isan'ny songadina izay arantsika avy hatrany ny vaovaon'ny songadina ao anatin'ny alahuna. Melohan'ny ianarantsika andreo vaovao rehetra izay nitany saina teo dia iresaka vaovao mahakasika ny fitaom-pivavahana isika za maro manokana mikasika ny finoana nankalaza ny tsigerintaona Terany androany i pasteur Jocelyn Ranjarson. Fanompoam-pivavahana fisaoran'Andriamanitra no nanamariana izany mpino maro sy mpitandrina izay navoaka no nanatrika izany ary mpiara-masa maro ihany koa ny Dreamina dia manolotra firarentsoa ny pasteur Jocelyn Ranjarson sy ny fiangonana MRE amin'ny asa fanompoana izay tanterahany teny an-toerana nanatrika ny fotoana ihany koa Irin'Andriamalala sy Dolphe Rakotomalala. Nankalazaina androany ny tsingeritaona naterahany pasteur Jocelyn Ranjarson no safidina ankalazana izany fiaraha-mivavaka sy fisaorana an'Andriamanitra no ny fitahiana sy ny fitantanany. Vahoaka maro no nanatrika izany, tonga nanotrona azy ihany koa ireo zanany ara-panahy izay notorony ny lalatsara anaradian'i Jesosy Kristy sy notezany nandritry ny taona maro rehefa manao ny asa fampona ihany koa ankehitriny. Ankoatra ireo, nanotrona azy ihany koa ireo mpiara-miasa aminy toy ny filoha le jeneralin'ny Dreamina mivady, efa taona maro no ny fifandraisana teo amin'ny rotonta, ary ho fanitarana fitoriana ny filazantsara dia misy ny fandaharana teny soa isa-maraina eto amin'ny fahitalavitra.
Namaranana ny fisaoranan'Andriamanitra tamin'ny tombonandro izay nomeny ny fizarana mofomamy tamin'ireo olon-drehetra tonga tetỳ amin'ny MRE. Aminao sy ny taranakao misaotra tompo, misaotra tompo. Ny vondrona Druimina dia mirarisoa ny pasteur Jocelyn Ranjarson sy ny MRE amin'ny aididy goavana izay antsoroany ary mankariry azy amin'ny asa fanompoana. Toy izay ny vaovao nisongadina isan'ny mbola mahoraka hatramin'izao ny ady am-pesta ka ao anatin'izay indrindra dia nisy ny atrikasa ny arana tamin'ireo mpanao gazety sy toy ny ndatsoratra ary taleny famoahana amin'ireo ainao manjery ary gazety antsoratra maro teto andrenivohitra niaraka tamin'ny ministera fahasalambahoaka sy ireo praiombonatoka androany. Fotoana izay nampitoviana ny tadin-dokanga nisongadina tamin'izany ihany koa ny efa ifaraparana ny ady amin'ny pesta antrehitsika amin'izao fotoana izao saingy mbola ifanomezan-tanana hatrany izany hanatrika izany fotoana izany iandrian'Andriamasy misy arazafinjatovo. Araka ny kisary narahana fanazavana nentin'ny ministry ny fahasalambahoaka androany teo amin'ny hôtel Carlton nandry ny atrikasa ny arana tamin'ireo mpanao gazety sy ireo mpanohana dia efa niaina be ireo olona tonga anatona tobim-pahasalamana mba hotiliana sao voam-pesta. Visy tamin'izy ireo izay tsy niafa-tsoroana 3 isan'andro no hita fa voa ary niaina betsaka ihany koa namony ainy izay tsy niafa-tsoroa teto Antananarivo ny alahady lasa teo. Izany rehetra no nisaoran'ireo mpanao gazety no fiarah-miasa ary mbola intsony ny fiarah-miady amin'ny pesta. Zay dia mandray ny mpanao gazety rehetrarehetra tsy ho fahavalonay fa mpiara-miasa aminay satria zay tsy manana tombotsoa mihitsy amin'ny ministera fahasalamana anay ka hoe raha politika dia mety hoe fandray hoe iny adversera tsy zany ny anay fa ny anay nivo ministera fahasalamana dia resaka fahasalamana foana izy fahasalamana ary tena eto mialatsina tena ty fa na dia ataonay raha misy manafika anay nareo misy mamely anay dia tianay foana nareo satria ny anay vahoaka le fiarovana ny mpanao gazety dia tena marina mihitsy zany marina zany satria any amin'ny ministera serasera dia efa misy fiarovana ao mpanao gazety raha mila nareo dia afaka makany raha mbola mila moa dia mbola azo ampiny zany satria tsika dia ianareo dia mpiara-miasa amin'ny ministera fahasalamana-tanteraka. Ankoatr'ireo dia noho ministry ny fahasalambahoaka sy ireo praiombonatoka ny etaetan'ireo mpanao gazety mba hanatsarana fomba iaraha-miasa isan'izany mikasika ny fahazom-baovao sy ny fahazoana ireo antotanisa isan'andro manodidina ny aretina pesta. Fotoana ihany koa io nanazavahan'ny ministra mikasika ireo tsao toy ny fisina vaksiny sy ny fisiny volabe azon'izy ireo manokana. Zay no tsy manana compte manoka zany ministera fahasalamana na tsy manana compte manoka zany koa gouvernement ka hoe iny le 1,5 million dia aminay fa afaka jerevanareo transparent mihitsy tsy zany tsisy voly zay tsy nandray voly zany na ny ariary ministra tsy nandray voly zany na ny ariary fa zay izao ireo mpiara-mombonatoka ireo fomba fiasan'ny mpiara-mombonatoka ireo dia izao rehefa miasa izy dia tenenina hoe zao le somme fiasany io tondra fanafoto be dabe izy tondra fitaovana be dabe izy matériel de protection be dabe izy mandefa cargo izy makatỳ Madagasikara misy expert be dabe zay tena ilay satria gestion na épidémie no resahana eto gestion na épidémie rehefa gestion na épidémie zany tsy hoe ministera rehetra tsy hoe ny alina rehetra fa tena ny olona rehetrarehetra miaraka daholo. Hatranam-piandohan'ny fotoana ka hatramin'ny farany dia naboraka ministra ny profesora Andriamanarivo Mamlatina fa efa ifaramparana ny ady am-pesta izay ataontsika amin'izao fotoana. Nefa mbola mila fifantohana sy fanampiana betsaka izany. Tsy adino ny ministra raha teo ny nitsaotra sy nankasitraka an'ireo mpitsabo sy mpirotsaka ny sitrapo mitety ireo tanàna sy fokotany miady amin'ny fiparitany valinaretina pesta. Eo amin'izay fifanampiana izay indrindra dia tonga hitolakandro ireo fanafody sy fitaovana avy amin'ny vondrona eran-tany ho an'ny fahasalamana izay notateriny Ethiopian Airlines amam-pona tena misy eranam-piaramonizina ivatsy nanatrika izany sy nanao ny fanadiadiana mikasika izay iandrianana Andriamasy misy arazafinjatovatrany. Taoriny fanomezan-tany nataon'izy ireo ny volana martsa lasa teo izay nitondra maimpona ireo fanampiana ho an'ireo trabony no fandalovan'ny rivodoza ENAO dia tsy nasalasala ihany koa ny Ethiopian Airlines nitondra fanafody sy fitaovana ara-pahasalamana any vondrona eran-tany amin'ny fahasalamana izay avy any Dubai ho aty Madagasikara nandalo tatsy Ghana izay entina miady amin'ny pesta. We brought with WHO free of transport around 5 tons of cargo we brought. Ireto fanafody sy entana ireto dia nentina mamaimpona avy any Dubai ho eto Madagasikara. Inaingy avy any Accra izy ireo ny alady lasa teo izay milanja 10,000 kilao. So totally it is more than 50,000 we supported regarding the freight. Last time from Accra we brought around 3 tons. Now again 3 tonnes ireo niaingana alady lasa teo ary 2 tonnes ireo voatonga tamin'ny zotra Ethiopian Airlines androany. Izany hoe raha total dia 5 tonnes izy ireo no entany vondrona eran-tany amin'ny fahasalamana mba hiadiana amin'ny pesta. Free of charge
for WHO in support, in coordination with WHO, we brought this cargo. Ankoatr'ireo dia nampanantena ny vondrom-pitaterana bakabaka Ethiopian Airlines izay nanomboka nanana mahasoavento eto amintsika amin'ny vola maritsa lasa teo fa hiezaka hatrany izy ireo anampy sy hijery ny sosialy ny maha-olona. Fa mifandraisitsika amin'ny any ivelany hatrany dia misitraka ny tetikasa CAPED na développement de capacité pour l'éducation i Madagascar. Tetikasa entina mampiroborobo ny fanabeazana sy ny famankiteny sy manoratra ao andron-kizy sy lehibe. Fifampiresahana sy fizarana traikefa momba izany indrindra no natrehiny délégationa malagasy notariny premier ministre Mahafaly Solonandrasina Olivier izay misolo tena ny filoham-pirenena malagasy eto Ranomampianina nandritra ny février faha 30 ny UNESCO izay tanterahana any Bariatrany. Misehatra tsy ara-dalàna ny tsy fahampiana eo amin'ny lafiny fanabeazana. Olona 570 tapitrisa notrombola mahay mamaky teny sy manoratra maneran-tany ary ankizy mahery ny 190 tapitrisa no tsy manana fahafahana hianatra an-tsekoly. Miezaka manena izany isy izany i Madagasikara. Amin'izao fotoana izao zany dia any amin'ny 540 ny tanora izay efa ataoko hoe nisitraka an'izany tetikasa zany ary ny filoham-pirenena zany nisy fotoana tamin'ny fotoan'androny dia nanolotra certificat ireny tanora ireny zany marika zany fa tena marika ny fahavonona ny filoham-pirenena zany natanteraka miaraka amin'ny UNESCO zany zay fanamby zay zany fanamby ny fanabeazana, fanamby ny fanomezana traikefa ireo tanora ireo, fanamby ihany koa mba ahafahany miatrika ny zava-misy eo amin'ny tsenany asa. Ny UNESCO no mamolavola ny tetikasa CAPED na développement des capacités pour l'éducation. Ireo firenena mila vahaolana maharitra ho fampiroboroboana ny fanabeazana no misitraka izany. Ray amin'ireo firenena ireo i Madagasikara hanafaingana ny fampiarana ny paikady nasionaly momba ny fampianarana na ny PSE izany. Ray amin'ireo laharam-pahamehana 3 ao amin'ny volavolan-dalàna ifeny teti-bolam-panjakana ho an'ny taona 2024 rahateo ny fanamafisana ny sehatry ny fanabeazana. Tena tanjona amin'izao fotoana izao zany ny ataoko hoe isiny coordination eo amin'ny tetikasa zay apetraka atsika mahakasika ny éducation io zay no mahatonga ohatra ao amin'ny plan sectoriel de l'éducation zany miara-miasa manomboka ny any amin'ny éducation fondamentale, éducation nationale, miara-miasa amin'ny enseignement technique sy ny formation professionnelle, miara-miasa koa amin'ny tontolon'ny université zany zay le cohérence ilaitsika zany mba ametrahana fanabeazana zay mifototra amin'ny tena zavatra amin'ny filana. Fifampiresahana sy fizarana traikefa momba izany indrindra no natrehiny délégationa malagasy notarihany Premier ministre Olivier Mahafaly Solonandrasana izay misolo teny ny filoham-pirenena eto Ranomampianina nandritry ny fiara-misakafo niaraka tamin'ny Italie général ny UNESCO androany maraina. Resaka mahakasika ny vaovao ny trangam-piarahamonina ny fahasalamana eo ihany koa ny vitsoloka isika aon'ireo dokam-barotra ireto. Ndoto isika avy hatrany ao anatin'ny actu ny fiarahana izay anasanao hatramin'ny farany. Vaovao ny trangam-piarahamonina niseho tao. Vokatry ny voatsifitry ny polisy ny roa tamin'ireo jola tomponantoka tamin'ny fanafiana tokantrano miisa 3 teny Anjanahary, Besarety ary Akato Fatomaly. Fantatra fa miaraka tamina andiany 7 ka hatramin'ny 5 ireo olon-dratsy rehefa manafika ary mitondra basipea sy sabatra. Fa ankoatra izay dia voasambotra ihany koa iandria manonjy Soa Andoniaina izay voarorony soloko vola mitetina 700 tapitrisa ariary. Mitaritra ny vaovao amintsika miary Sorojo Ravaka sy Doda Rahazarinjato. Tokantrano 3 no lasibatry ny fanafian-jiolao Malalaroby teny Anjanahary ny iray naverezana finday sy solosaina maromaro ary vola iray etsy ariary. Nitoetra ny Besarety ny asan'ireo olon-dratsy avy eo ka nalasana télé-écran plat, telefônina 2 ary entana maromaro mitety bidy 7 hetsy sy 3 tapitrisa ariary. Teny Ankadivato kosa ny fahatelo naverezana tablette, solosaina, télé miaraka amin'ny firavaka sy entana isan-karazany mitety bidy 9 hetsy sy 3 tapitrisa ariary. Tokony ho tamin'ny 3 sy sasany maraina no raikitra ny fifaninjehana teo amin'ireo jiolahy sy ny polisy avy ao amin'ny boriboritany fahatelo Antaninandro ary ny unité d'intervention rapide.
voatifitra tamin'izany ny tovolahy roa izay 30 taona sy 17 taona ka naratra teo amin'ny fehany sy ny lamosiny raha toa ka tafaporisaka ny namany sasany. Fantatra fa miaraka andiany 7 ka hatramin'ny 9 ireo olon-drasy rehefa manafika ary mitondra basy-PA sy sabatra. Avy eny amin'ny faritra Andavamamba sy Mandrangobato kosa ireo voatifitra izay ny iray namoy ny aina rehefa tonga teny amin'ny hopitaly noho ny fahaverezan-drabe loatra. Fa voasambotra ny sampana Elokabevava Sakelika fahatelo teny Anosy omaly Alarobia ihany koa i Andriamamonjy Soa Andoniaina 7 andro taorian'ny nikaroana azy. Mananika ny 700 tapitrisa ariary ny vola voalaza fa voasolokany amin'ny resaka fanakalozana vola vahiny. Hatreto mahatratra 12 ny fitarainana voaran'ny polisy momba ity lehilahy ity. Fantatra nandritra ny famotorana natao kosa fa misy amin'ireo fianakaviany akaiky no voaroiroy amin'izao raharaha fisolokiana avolenta izao ary efa miatrika ireo mpanao fanadihadiana. Fanotokanana androany ny fototra fisavaovaon'ny zandarmeripirenena eny Betongolo. Efitrano fivoriana sy fikirakirana informatika mitetina eo amin'ny 7 amin'ny 100 tapitrisa ariary eo no nanamboarana izany. Isy ihany koa ny tetikasian'ny fitondram-panjakana nisy ny sekretera-panjakana miadizy ny jandarmaria any Imanombo Ambovombe Androy, Fort Dauphin sy ny faritry Savara atsika avetrany mifanampanazavana makasika izay. Toeram-pianarana izy io no ahafahanay manantanteraka ny asanay amin'izao teknôlôjia moderna zao satria raha taraiky ny gendarmerie fantaro fa ny criminel mivoatra lavitra alohan'ny mpitandro filaminana ka raha taraiky ny mpitandro filaminana dia tsy ahara lasa lofona le mpandika lalàna ka ialana amin'izay nanaovana an'io salle informatique io eo koa moa ity toeram-pivoriana manara-penitra. Amin'ny pejy toekarena kosa dia niakatra indray viditsolika eto amin'ny tsena anatiny ny talata ifoa Alarobia lasa teo. Antony voalohany mahatonga izany ny fanafarana ny solika avy any ivelany ny barila izay $450 na $1000 amin'izao fotoana izao. Raha misy kosa ny fahaizana mitrandraka io solika io eto amintsika dia tokony hidina io vidiny io raha ny fanadihadiana nataony Irina Andriamalala sy Kasambola manana androany. Nahita am-piakarany 20 ariary indray ny solika ny anomboka omaly, tafakatra 50 sy 703 ariary ny lasantsy, raha toka 7 sy 903 ariary izany teo aloha. Ny gazole kosa raha toka 20 sy 3 ariary dia tafakatra 103 ariary izany amin'izao. Ho an'ny solika fandrehitra dia tafakatra 20 sy 204 ariary ny vidiny eny amin'ny tompom-panjara. Antony nampiakatra ny vidin-solika eto amin'ny tsena anatiny raha ny fanazavana, ny fiakaran'ny vidin'ny solika eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Ny vidin-solika eto amintsika dia miankina amin'ny vidin'ny barila eo amin'ny tsena iraisam-pirenena, arakaraky ny fisondrony sy ny fidinan'ny vidiny eo amin'ny tsena iraisam-pirenena matetika no maritana zany ny vidin'ny solika eto amintsika. Azo antenaina mbola hidina nefa ny vidin'ny solika raha ny fanazavana, arakaraky ny fiovaovan'ny sandam-bola vahiny. Ilaina ihany koa ny fitrandrana ny solitany eto anatiny ary ny famerenana ny vidy marina eo amin'ny tsena. Sika raha teo moa na dia manatsolika dia mbola tsy mitrandraka ny solikitsika io. Rehefa ho tonga ny fotoana zany ny trandrana ny solika izay ananantsika mety efa mba iovaova tsy araky ny fieritreretantsika azy intsony zany ny vidin'ny solika eto amintsika. Marina fa $700 amerikana vidin'ny barila eo amin'ny tsena iraisam-pirenena ny volana septambra teo ary tafakatra $450 izany omaly, izany hoe nisy fiakarany $20 tao anatin'ny iray volana. Amin'ny pejy politika kosa dia nototsana androany ny famindram-pahefana teo amin'ny filohan'ny temerandolona teo aloha sy ny filohan'ny temerandolona vaovao. Anisany mamarika ny lahateny tamin'izany fanomanana ny fifidianana ny taona 2024 nanatrika ny lanonana nandraisan'ny rivotra Kotovao ny asa amin'ny mahafilohan'ny antemerandolona Irina Andriamalala sy Kasambola manana. Porofon'ny demokrasia marina misy eto amin'ny firenena ny fahafahana mikeo-ndoha eo amin'ny antoko maro raha ny fanazavan'ny filohan'ny antemerandolona. Isy ny fijerena manokana ny lalam-pandrenana. No mariany tamin'izany ihany koa fa isy ny fanamarena toerana ny politika eto amintsika mba ahazoan'ny vahoaka malagasy tombotsoa. Ary anisan'ny anamaro toeran'izany fampandrosoana amin'ny firenena izany dia ny firosoantsika anatina fifidianana tony. Eto amin'ny firenena izany tsy milaza hoe hitovy hevitra daholo na tsisy ny ady hevitra, tsy midika ho fanafoanana an'izany ny fahatoniana akory
Mariny filohany antenimeran-do olona teo aloha fa antony atony tamin'ny asany ny fitsonjovana ny firaisam-pirenena. Manaiky ireo fandaminana rehetra ihany koa izy ary vonina nampy amin'ny fampandrosoana ny firenena. Mametaka ekakevitra débat isan-karazany zany ahitantsika hoe inona ny tokony hoe azahoana manarona zany rohatra azarenina zany mba tsy hisiany romoromo. Mba tsy hisiany ataontsika hoe zandry indray hoe isy crise pré-électorale, isy crise électorale, isy crise post-électorale. Vety fa ngamba tsy dia mety zany. No toto-saina androany ny fifamindra-pahefana teo amin'ny filohan'ny antenimeran-do olona amin'ny rahalahy ny filoha teo aloha izay hijanona olona zokiolona nanatrika izany ireo mpikamban'ny gouvernemanta sasatsasany sy ny filohan'ny antenimeram-pirenena. Pejy ny fizahan-tany indray dia niena 200 ny tapahazo-tony ireo mpizahan-tany mitsidika ny Madagasikara. Ny fisiany valina retina pesta nanomboka ny volana aogositra lasa teo no antony natonga izany. Any amin'ny faritra Antsinanana sy eto ampovoan-tany no tena nahitana izany fiainana izany. Omaly kosa nongadina teto amintsika ny sekretera jeneraly ny vondrona iraisam-pirenena momba ny fizahan-tany i Taleb Rifay antony vahinianany ny anaporofona amin'izao tontolo izao fa tsy tokony atao sakana amin'ny fahatongavan'ny vahiny eto Madagasikara. Ny fisiany izay valana retina pesta izay Dodarazaranjato no mandrindra ny saro atsika. Araka ny fanambarany ministry ny fizahan-tany Roland Ratsiraka dia nigadina omaly teto Madagasikara i Taleb Rifay, sekretera jeneraly ny vondrona iraisam-pirenena misahana ny fizahan-tany. Antony lehibe ahatongavany ny andresy lahatra ireo vahiny mitovy aminy fa na eo aza ny serasera ratsy ataon'ireo mpanao gazety vahiny mikasika ny fisiany valina retina pesta eto amintsika dia tsy ahatahorana izany amin'ny resaka fizahan-tany fa azo tsy diana tsara i Madagasikara. I was telling you about the story of my daughter. Vona eno ny zanako vavy hoe ho aty Madagasikara dia faly izy ary nidongy anaraka ihany koa. Ny fahafantarana za Madagasikara zany dia firenena tony paradisa kely. Ho andro firenena amiray vodinindra Madagasikara kosa dia tokony farimbona amany olana miaraka aminareo izy fa tsy anidy faravarana. Tokony fantany ihany koa fa olan'izy ireo ilay izy satria mety mbola toedrara azo azy ihany koa any aorianany. You need to go on with your lives. You need to be very confident and move forward. Nidera ny ezaka sy ny firaisan-kina ny fitondram-panjakana ihany koa manoloana ny fisiany valina retina pesta ity sekretera jeneraly ity. Rehefa avy nandresy lahatra ny avy eto an-toerana dia ho famerenana amin'ny laoniny sy anatratrarana ny tanjona efa napetraka mikasika ny tontolon'ny fizahan-tany teto amintsika dia isy ny fandresen-dahatra ataon'ny ministra Roland Ratsiraka ho an'ireo komity iraisam-pirenena ny ivelany indray. Dia iainga zay tokony makany ivelany izy miavity anahy mihitsy anao fivoriana iaraka amin'ireo ministra ireo dia ho hitantsika eo ny valiny. Ambony dia ambony amin'ny resaka tourisme manerana an'izao tontolo izao izy ny voalohany tompona andraikitra momba ny tourisme fahatongavany io dia message ngeza be ho antsika mihitsy io. Ary io zany midika fa izy dia mirahina tanteraka amin'ny malagasy ary anao mafy dia mafy izy anampy antsika mba hanatsarany imazintsika. Raha nanatrika ny fotoana omaly dia tsy amin'ny Carleton Nanosy ny solotena maritry ny vondrona iraisam-pirenena misahana ny fahasalamana Charlotte Ndiaye dia nilaza ny tenany fa efa voafeny valana resina pesta eto Madagasikara ary amin'izao fotoana izao 26 ireo marary manaraka ny fitsaboana ary efa miamidina ary tsy ahina intsony ny fifindran'ny aretina. Tao anatin'izay volana maromaro nisy ny valina retina pesta izay anefa nisy hatrany ny fanentanana nataon'ireo mpisehatra eo amin'ny tontolon'ny fizahan-tany teto amintsika. Izy aloha dia tena tsy nitsahatra nandesy lahatra mihitsy depuis mois d'août jusqu'à hatramin'izao. Tena hoe manao inona moa zany communiqué en permanence mihitsy manazava hoe ny pesta dia azo traitena tsara, ny pesta tsy eraky Madagasikara, ny pesta dia misy partie ohatrany hoe ny touriste tsisy chance mihitsy, tsisy risque mihitsy azon'ny touriste pesta satria ny pesta dia any amin'ilay toerana ohatrany hoe any anaty ala be any nefany raha voyage organisé izy tsy hoentina ihany mihitsy fa mandeha an'ilay zava-circuit standard. Tsy ahivana hatramin'ny volana aogositra teo betsaka ireo mpizahan-tany niemitra ary nanafona ny fivahinianany teto Madagasikara raha ny antotanisa ny 9 isanjato ny fizahan-tany eo amin'ny lafiny fandrarahana 12 isanjato kosa ny fizahan-tany tsotra na ireo vahiny tokony nitsidika ny Madagasikara. Toizika amin'izay vaovao ny fahasalamana izay trano dia marary vokatry ny aretina taova-pisefona ny roa ampatelo ny zaza miditra eny amin'ny hôpitaly ny Rensy zaza eny Tsaralana.
Everina fa ivany olana amin'ny fandraisana tanana ireo marary ireo satria ny ampy indray ny fitaovana entina mitsabo ireo zaza tratrany io aretin'ny taovam-pisefoana io. Miarso rojo ravaka sy dodarazan-daty no mitatitra ny vaovao. Manomboka voateraka hatramin'ny 12 taona, ny ankizy tsy salama raisina an-tanana eto amin'ny hôpitalin'ny Reny sy ny zaza eto Tsaralalàna. Marary vokatry ny aretin'ny taovam-pisefoana kosa, ny roa pahatelo ny ankizy miditra eto. Aretina izay mirongatra rehefa fotoana fiavian'ny orana, ankoatra ny fiovaovan'ny toetrandro sy ny faloton'ny rivotra. Olana nefa ny tsy fampin'ny fitaovam-pitsaboana toy ny nebulisaire hoy ny mpitsabo. Dia fanaovana hevoka izy ity. Dia misy ranom-panafody alatsaka ao anatiny dia mihevoka amin'iny zany ilay zaza. Ao amin'ny hôpitaly zany no tena ampiasainay amin'izao anankiroa. Azo antoka fa iva io olana io manomboka izao satria nisy ny fikambanan'olona tsara sitrapo nanoana ara-pitaovana ny hôpitalin-jaza eto Tsaralalàna ahafahany indrindra mandray an-tanana ny fitsaboana ireo zaza marary ny taovam-pisefoana. Dia hôpitaly eto Tsaralalàna ndraikitra ny zazakely ny tena hoe nanatonana satria ny zazakely no avintsika rehetra, folo ny filany zareo tao. Dia ny zahanay no hoe tadiavina zany mena anazy ny folo. Misy antoka mandritra ny heritaona ireto fitaovana vaovao ireto. Fitaovana anampy amin'ny fitsaboana indrindra ireo marary ny bronchiolite, aretina pahazo ny zaza latsaky ny roa taona, izay misy folo eo izy ireo no raisina an-tanana eto amin'ny hôpitaly Tsaralalàna. Iny nivadintsika amin'ny vaovao iraisam-pirenena izay iompana-betsaka any États-Unis. Olona telo no namoniaina nandritra ny fitifirana ny seho tany Colorado, lehilahy ny roa ary vehivavy iray tao amina fivarotana lehibe tao Denver tao andrefany États-Unis no nitranga araka ny filazana ireo nanatry maso po basy manodidina ny 9 teo no reny izy ireo ary tsy mbola fantatra akory izay navandoza. Tao amin'ny tsena lehibe iray tao Colorado no nisehony ity fitifirana ity ny alarobia lasa teo. Lehilahy roa no voamarina fa maty ary vehivavy iray kosa no naratra mafy nalefa vonjy maika tany amin'ny hôpitaly. No ireo ratra nahazo azy anefa dia tsy tana ihany koa ny ainy ity vehivavy ity. Telo arak'izany no isan'ireo namony ainy. Nanamafy izany ny mpitandro ny filaminana tany an-toerana. Minitra vitsy taoriana ny fitifirana no tonga teny an-toerana ny mpitandro ny filaminana nandray ny andraikiny. Nisy ny fisavana sy ny fanadiadina nataon'izy ireo mba ahafantarana izay tena tompon'antoka na havanina ny loza. Raha araka ny fanazavan'ny tompon'ny tranombarotra mantsy dia hita tao amin'ny caméra de surveillance ilay olona nanao izany. Mbola tsy fantatra mazava kosa nefa ny antony nahatonga izany ary mbola mitohatra ny fanadiadina hoy ireo tompon'andraikitra. Efa mateti-pitranga ny toe-zavatra toy izao any États-Unis raha ny antotanisany voaka tamin'ity volana ity. Mandrisa ny 3 alina eo no fantatra fa maty vokatry ny fifampitofirana. Ao États-Unis hatrany fa a New York kosa indray dia nambaran'ireo mpitandro ny filaminana tany an-toerana fa efa nomanina mihitsy ny asa fampiorona ny tranga ny talatalasa teo. Olona iray mpikambanao anatin'ny vondrona jihadista no ahina hatreto fa tompon'antoka tamin'izany asa fampiorona izany. Efa herinandro mahery ny nanomanana ireo olon-dratsy ny asa fampiororona ny tranga tany New York ho ny valin'ny fanadihadiana nataon'ireo mpitandro ny filaminana. Ity lehilahy ity izay nifoaka ary nandona ireo mpandeha tongotra tany Manhattan ny talatalasa teo dia sokajiana ho anatin'ny vondrona islamika. Efa misy ny fanadihadiana natao taminy ary niaiky ny tena ny fa ao anatin'izany vondrona izany. Recovered in and around the vehicle were multiple knives. Nahitana antsy maromaro tao anatin'ny fiarany. Teo ihany koa ireo fitaovana mahery vaika toy ny basy avo lenta isan-karazany hoy ity komisera John Miller ity. Nambarany fa narahiny avokoa ireo baikon'ireo vondrona islamika. Some notes that tsy ahivina fa olona valo no indray namony ainy tamin'izany asa fampiororona izany, 12 ireo naratra mafy. Ny taona 14 ity lehilahy navandoza ity no nanomboka nipetraka tany États-Unis niaraka tamin'ny vady aman-janany. Teratany Ouzbekistan izy ary 20 taona. Ny filoha Amerikanina izay nilaza ny heviny avy hatrany tao amin'ny tambazotra serasera Twitter nambarany fa tokony jerena maika ny politika ny fifindramonina any États-Unis. Miezaka ny tsy atahotra avokoa manoloana izay asa fampiororona ny tranga ny voalohany herinandro izay ireo mponina ao New York amin'izao fotoana izao.
na izany aza dia misy hatrany ny fiazakazahana ataon'ireo mponina ao New York izay fotoana ivorian'ireo mpiazakazaka mahery ny 10 alina eo amin'ny alahady ho avy izao. Misy nefa ny fepetra entitra no raisin'ireo mpitandro ny filaminana manoloana izany. Izay no tapany voalohany ho an'ny logité androany ianarantsika ny tapany faharoa ny dokam-barotra ireto miandrina. Ny hetsika olitavy gospel no iba antoetrana ao anatin'ny kolotsaina zanam-pandaharana ho aiza amin'ity androany ity. Jackie Milay izay isan'ireo mpanangona nonory betsaka indrindra eran-tany no arahintsika ao anatin'ny hafakely. Ireo ndray tompoko lahy sy tompoko vavy no anasananao tsy saraka amin'ny logité dia ny vahiny vaovao izay hoentina amintsika eo dia Nosferatu iandrana mbo hijanona eo ihany ny tenako no mametraka ny veloma mandra-piona indray. Araka ny tsika amizao dia manam-bahiny indray tsika eto amin'ny logité vahiny vaovao azo ambaro efa ela ihany izy ity raha ny tantarany nefa zao izy vao tonga eto amin'ny logité miarabanao tonga soa Nosferatu mbola tonga saina izy mahita an'ilay toerana efa hito an-tany ianao zao fa tsy any amin'ilay nisy taloha intsony. Nosferatu Nasa fa fantaritsika misy koa momba azy siresiresika mikasika atsika aoriny sary famantarana maso lavitra mivadika. Question management, communication, droit, commerce, marketing, paramètre, ninina fa ihany ny prime. Manolotra ho anao. Izy moa Nosferatu. Je m'appelle Nosferatu. Je suis le premier personnage de film d'horreur de cinéma. Fa ela zany raha izany tamin'ny taona firy tanao? 1000 Nosferatu. Je me réveille tous les 10 ans. Katroka tamin'ity zany zay folo taona zay. Pour acheter des bonbons. Parce qu'il faut que je mange des bonbons pour pouvoir retourner dormir. Nosferatu. Tiazo Fangar. So de la Nosferatu. Parce que Nosferatu, c'est le jardinier qui fait peur aux enfants. Tiazo Fangar, on dit Nosferatu. Satrizat démon. Faula manao cinéma. Tsy manao zavatra tena izy. Comédie. Zany hoe ny atongavanao zao am'izao folo taona zao koatran'ilay hitady bonbon hiezaka mantatra amin'ny vaovao ity an-tany ndray inona zao nahalinanao teo tamin'ireo vaovao? Manahirana satria zao am'izao fotoana zao izahay vampire, monstre, acteur ohatr'izao tsy mampitahotra olona intsony noho izany mangataka fanampiana mba tsisy makanay manao cinéma intsony. Manahirana azoko misy maka dia andahony ianao Halloween inona zany manao standardiste dia manao hoe allo ino taka amin'ny Bobo Salem nakaizy Bobo Salem ohatra niaraka taminao teo sa hoe tsy ao ambadika eo Bobo Salem manandalo teto izy ny lasaloha fa zao ny teneniko tsisy tokony atahorana satria comédie misy olona mankady manao hoe manaova olo-kafa fahaza mampatahotra dia ahoana ohatra hoe miteny dia manao haut les mains dia miankanakana mampatahotra
aza mihetsy masarotra be misy indray sasany maninona olondra manao monstre pelaka afafa be ohatranao feo an'izany aolary tia matahotra ka tena andao tsy ambadikatsy tia adeka andao de rehefa ambadikao tena mahazo bizo afafa be koa raha manao hoe film any amin'ny sisiny tonga de mipotra ao ambalabalana mbola tsara akory lahaly iny maresaka vaovao fa ny tena orera de ty atson'ny olona de asain'ny olona manao fampisehoana sarotra be izatsy hoe tsy miraharaha ny vaovao teo fa mba mampiseho hoe palehelo izahay comédien mampatahotra tsisy maka intsony sarotra be raha izao ny tare de manao hoe tena faly tena faly afafa be na de hay azy sarotra be raha manao hoe miarabatsika malagasy sarotra sahoana ho ianao sarotra ihany miarabatsika menakava sarotra be zany farany politique horaire toytsika izy aza matahotra rehefaveosferato da tsika aloha noho ny fandarana raha tsika avy hatrany ny mampiavaka ny androany alakamisy dia ny oaiza izany manoloro fepetra niraisina tato anatin'ny vanim-potoana ny pesta dia tsy foana akory ny etsika holy time gospel ny toerana no nafindra ho amin'ny efitrika Mahamasina raha toka ao amin'ny tao milapan'ny kolotsaina sy fantanjahantena no saika natanterana izany ankoatray dia omemboninahitra farany amin'ny trampokon'olona ralakely ankono fa mangatsika ny rodi mialohany naterana azy antoly ary ao anatin'ny aizandroany no hitondrana ny anindiny makasika izany iarana mirindra tahiry sy anja rakotono ray tsy misy miova ny fandaminana rehetra efa noraisiny io nambarany tompon'andraikitra mikarakara ny Holy Time Gospel ankoatra ny fiovan'ny toerana ho ao amin'ny FJKM atsimony Mahamasina tao amin'ny lapan'ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina no napetraka hatrany am-boalohany anaovana izany saingy noho ny toe-java misy amin'izao fotoana dia tsy maintsy nitady vahaolana ny mpikarakara misy ilay fampisehoana lehibe izay tokony natao tao amin'ny palais de sport Holy Gospel moa ny anarany itombo amin'ny fahamasinana atao ny 3 novambra ho avy izao zoma 3 novambra raha mpito zoma 3 novambra no daty efa napetraka anaovana ny fampisehoana efa miparitaka ireo peta-drindrina maro ihany koa ireo efa nazo ny tapakila mbola manakery avokoa ireo tapakila efa novidiana taoriny sy izay fanovana toerana izay ny fampisehoana atao dia amin'ny 5 sasany no manomboka ary fantatsika fa somary teritery ihany ny fiangonana kanefa dia tomana ny rehetra fa efa ny sonorisation amin'io dia ny andinonina tafiditra ao anatin'ny etsika fanamariana ny 17 taona nisy ny fiangonana FJKM antsimony Mahamasina ny Holy Time Gospel amin'izay anaran'izay dia natao hibahan-toerana mandritra ny fampisehoana ny gadona gospel mazava ho azy antoko-pira sy tarika ara-pilazantsara avokoa no hiantsehatra amin'izany saingy nofantenan'ireo efa fantadazy fotoana io dia ahitana ny ireo andrareziny ny mpanao gospel eto Antananarivo anankiray amin'ireny ny TJC eo ihany koa ny JMMC ary ny Brave sy ny Singers of Jesus ireo dia zanaky ny fiangonana raha teo moa ireo zany fiangonana samihafa eto Antananarivo anao matory saitra sosy
Sansa Jesosy Jesosy minanao iray andro mialohan'ny iseho milaza hoe favonina amin'ny fikarakarana rehetra ny ekipa mpamolavola ny Holy Time Gospel nampananteny izy ireo fa ny fialam-boly ho azo ny fiderana radio vita dia eo ihany koa ny fampisehoana izay hotanterahana miaraka amin'ny Rija Ramanatoanina ao amin'ny centre culturel américaine iria Tanjombato miaraka amin'ny Mirado mbola mena mendalana moa ny tsiporian'ny momban'io reo zany ny santiona aloha ny akaiky indrindra ny amin'ny fankalazana izay farana ny farakelo telopolo ny volana desambra ho avy zao tonga eto Antananarivo androany nofo mangatsiaka ny Rehava Angèle San Rudy Antoliara no alevina ny vata mangatsikany saingy mialoha izany dia nanapa-kevitra ny hanome voninahitra farany azy ny fianakaviam-ben'ny hip hop eto Madagasikara raha mpitso eny amin'ny trampokon'olona Analakely no hanaovana izany raha ny fantatra dia amin'ny 4 ora sy fefany no hifarana izay fotoana eny amin'ny trampokon'olona Analakely izay raha tsy ivina tampoka tamin'ny rehetra ny fahenona ny fahalasan'ny Rudy ny alatsinainy lasa teo izy izay mbola nanome fampiofanany ireo mpandray anjara tamin'ny andiany faharoan'ny festival street art tany Antsiranana tamin'ny herinandro avy izany natafahoatra vokatry ny fandraisana anjara mahavitrika tao anatin'ny hetsika no nitarika ny fahafatesany raha ny vaovao voaray izy sy ny rahalahiny no nanangana ny compagnie Up the Rap tarika mpandihy isan'ireo ela fiorenana indrindra teto amintsika no nalaza hatrany ivelany ihany koa hatramin'izao marobe ireo sehatra nahitana ny Up the Rap izay mazava ho azy nahitana hatrany ny Rudy ihany koa niara-niasa tamina mpandihy mpihira fikambanana sy ivitoerana maro izy fonfahavelona efa betsaka ireo zandry taty aoriana no nahita mangirana teo amin'ny dino ny fampitanatra ekefa avy amin'ny Rudy hatrany izay raha ny faneho-kevitra ireo ny fanerasera na nafantatra dia nanasokajy an'ny Rudy ho tso-piaina sarika tia mizara ary indrindra nanana fitiavana lalan'ny dia izay nivelarany hatramin'izay zay tsy mampitahotra ihany fa mavita manao malahelo ihany koa aza mitomany fa manjary sao dia manjary simba eo ny vaovaontsika eny tsy fahoriana akory mampime sanatria tompo lasy tompoky vavy fa izay dia mirary hatrany ny finonana ho an'ny fianakaviany Rudy izay ndosony fahafatesana tampoka izao tsika dia hiditra anatin'ny insolite indray Jackie Milay izay isan'ireo mpanangona nonosa betsaka indrindra eran-tany no aratsika anatin'ny insolite
tafakatra 4 sy 7 mihitsy aloha hatramin'izao nisan'ireo nonorsa voatahiriny amin'izao fotoana avy any Amerika ty ream-pianakaviany ary nanomboka ny taona 2 izy no nanangona ireto nonorsa ireto rahantsika fanadina. Any Amerika, Hull City any Dakota Atsimo no misy ity ramatoa iray ity. Jackie Millet no anarany. Izy no nahazo ny Guinness World Record taona 2024 amin'ny fananana nonorsa betsaka indrindra eran-tany. Tafiakatra 4 sy 7 mantsy amin'izao fotoana izao ny isan'ireto nonorsa ireto. Maro karazana izany, ao ireo efa tamin'ny taona 5,700 toa ity nonorsa ity, izay 1,10 am'zato taona amin'izao fotoana izao. 14 taona lasa izay Jackie no nanomboka nipetraka tany Dakota Atsimo. Ny nonorsa nananany voalohany indrindra tamin'izany dia nonorsa izay izy ihany no nanamboatra azy fony izy vao 14 taona. Ato amin'ny Jackie dia ahitana ihany koa ireo nonorsa nalaza be tamin'ireo horonan-tsary fijerin'ny ankizy ary atokany toerana mihitsy izany. Ireto nonorsa ireto ihany koa dia karazany avy amina firenena samihafa. We've got Germany, we've got Scotland, we've got Wales. And then we get into our presidential. This is my community center. I've even got President Obama. And bears that came from NASA. Now the birds often not go into space, but the flags and the... Maro amin'ireto nonorsa ireto ihany koa no mihirahira, miresaka ary natao ampifalifaliana ireo ankizy izay tonga mitsidika eto. And this guy, we've got bears that dance and sing. Teddy Bear no fiantso ity toerana ity ary mahasarika mpizahatany maro izy any Hill City Dakota Atsimo amin'izao fotoana izao. Tsisy nonorsa horreur afaka manao mafatifaty koa. Raha laina kaiky sara akaiky zao nosfera-to mahafatifaty. Nosferamatoa. Ny hoenao indray no ano izy antsika ny fandahana. Amin'ny mahafety atsiarovana an'ireo olona efa nodimandry ny 2 Novambra toy izao dia obolina iray momba ny fahafatesana indray no nanontaniana ireo olona ao anatiny ho ianao. Ndao raha antsika mivaly teny izy raha. Lazao obolana iray momba ny fahafatesana. Velona ray trano maty ray fasana. Ina mety hoe hevitra izay? Ny hevitra izay dia hoe ny firaisankina ny malagasy eo amin'ny fahavelona eo amin'ny fiarahamonina dia mbola mitohy na ny akoatra ary mbola mitohy sy ao amin'ny toeran-drazana ao am-pasan-drazana. Fahafatesana ny tambon'ny ota. Ina ny hevitra izay? Ny fahafatesana ara-panahy zany. Raha ohatra hoe manoto ianao dia izay ny fahafatesana ara-panahy, ny fahotana. Raha maty matesa raha hafana, ny mamy ny aina zany. Raha maty matesa raha hafaka. Ina ny hevitra finosin'izay? Aleo samy ho faty daholo rehefa aleo samy ho faty daholo rehefa faty ihany. Zany ny fahafantarako an'izany. Tena tsy tapoka be dia ilana tsiny aloha. Tena tapoka fa ilana tsiny marina. Tora-bato avy any an-danitra ny fahafatesana. Ina mety hoe hevitra izay? Tsy misafidy hoe amin'izao any tokony ho faty fa rehefa tonga ilay fotoana ny tenenin'Andriamanitra dia lasa. Bolana momba fahafatesana ohatrany tsy mahay tena tsy mahafantatra. Raha mifahazahoako an'izany zao dia zao hoe ohabolana zany raha be dia be ny ohabolana. Ohatra ianao raha ohatra ianao zao mandevina ohatra matoa maty tsara lehibenana dia mivelona ny tsara firaisan-kina. Azo voniko lakana tanina andrininy tsara. Zay ny amiko ka raha ohatra indray ianao amangy, raha amangy zany ohatra dia avanao ohatra namanao ilay izy tanakavia sy havanana izay didia marary. Trana atsimo sy avaratra izay tsy maleky aloha ohatraohatran'izay io.
Sa mahita ray ohatra setrasetraka sakamatory no lalambolombava maty zany ianao rehefa aveo zay tika rangotony saka ka ile saka romotra de aveonao romotra de rehefa romotra ianao de lasa manaikitra de rehefa manaikitra ianao de tiferinemo raiky misimisy ihany reto zay hitanay teo maro moa nahitanay raha maty aho matesa ravana raha maty ravana matesa ny omby misy ihany koa ny hoe ny fahafatesana tsy manisy ny aina efa matiny misy ny hoe zara enatra ny fahafatesana ka samy mandray ny anjarany maro isan-karazany ny mahakasika ny ohabola mikasika fahafatesana sy ompitenenana mikasika azy ireny fa ny atsika vitsivitsy no nafantatra azy teo ny amarantsika ny fandarana no sferato dia ny filazana ho anao ny toetry ny andro ampitso hotony androany ihany ny toetry ny andro andrampitso satria dia hotakona andrahoana amin'ny fepotona maromaro koko zany hoe mandritry ny tontolo andro mihitsy ny masoandro andro faritra maro eto Madagasikara isan'izany eto Antananarivo sy Antsirabe hatrany Fianaratsoany ny maripany moa ditanao fa somary ambany mango koa afa-tsy ny any Mahajanga sy Toliara ary Antsiranana raha pitso amin'ny 10 sy 2 minitra dia efa hiposaka masoandro amin'ny 9 ora latsaka minitra kosa no lentika izany dia iresaka hoe tsy momba tanteraka ny fankalazana ny reny Halloween reny akory satria mampongatra nareo avy avy satria ohatran'izay foana ny masitsiny fa mba fitiavana mba hanao makiazy mba hitady asa ao anatin'ireny filma ireny ary mba hoentina mirahina amin'ny Amerikanina dia hanao statue de la liberté Nosferatu Nosferatu de la liberté avetotsika zao dia izy anao ny mody mody any any eny ary tompoko zay ihany koa no entsika marina fandarana ifanoizanao fotoana rampitso indray azadino neto amin'ny 2000 mitoy hatrany veloma tompoko azo Bijouterie Pantsu manolotra anao ny Le JT. Pourquoi choisir un quand on peut en avoir deux? Ouais! Appréciez le JT avec Twin, la gaufrette nouvelle génération. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanmen. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Efa misy eny ampivarotra ny vovo-dronono amin'ny sachet. Top le tena top. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie miaraka amin'ny Le JT. Tena manadio be mihitsy. Manarany Le JT miaraka amin'ny extra propre. Extra propre, tompiny fahadiovagna.